aty Mahajanga aty izany ka! Ralaika ve tsy akoho hoe ny joba aty tsy menatra mihitsy manao an'ireny bikini ireny. Ah! Sady zao misy tena mihozahoza mihitsy a! Fa tena milay ny rivo-dranomasina aty. Tsara ny rivo-dranomasina. Fa ndao rangahy isika hanao en direct fa tsy fantatry ny olona hoe nanao vacances tsika raha tsy manao en direct raha Tena hevitra mety izay an'lah zay. Alaivo ny finday. Raikitra, aiza ny finday? Amizay tsika fantatry ny job anaty facebook hoe nanao vacances tsika. Zay mintsy mantsy anaovantsika bogosy mintsy io fa tsy ao a! Lanceko a! Lanceo. Salama be! Mba somary manao direct kely fa manao vacances aty hatrany e! Salama basy e! Akory basy e! Hay hoe basy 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 e! Ohatrinona crevette be anao iny fa hovidiana roa 2000 lahy iny views e! zao tsika. Tsy asiana crevette kely 2000 ve asivo raha crevette lesy Rabagdada Huître. dia asivo huître. Zaho afa aty Antsanga aty a! Mba andefaso voandalana hony osy toto. Ah ok toto voahirina avy any Mandroseza hono mba andefasana voandalana hono toto voahirina avy any Mandroseza. Aza matahotra ianao toto fa fonjaina voandalana ianao fa zay Ah, maka le fijery kely aty. Tena koa sady be joba lesy aty e. Tsa misy mitondra harona izany eo dia tsa misy mitondra pizza sy coco. Tena ary tsy nanome frais anay voahirana sady tsy nanatitra anay tena instance eny moa. Tsiponako vadikely araka ny lalana ny tena rehefa tsy courage amin'izay tena dia vita. Salama avy aty Ajanga e! Aleo aloha no bingo kely aloha. Aiza le Ao menaka tsara ao? ve? Ao tsara ve Tana? Ao tsara, aiza ny menaka an'lah? Kaloha aloha no bien du soleil kely. Mila Sahala manao amin'izao bien du izany an. soleil kely. Zaho ahosotra kely aloha. Sao dia Manalana miofaka rehetra mantsy fa rehetra tsy rehetra. mitovy mantsy ny température aty Ajanga sy ny Antananarivo any dia mety lasa mainty be raha Bagdad miverina any Antananarivo any dia tsy maintsy hoe mba asiana kely menamenaka kely salasala amin'izao izany. Rosela tsy misy coco intsony. Araraoty ny fisotroana coco. Ao tsara, ao ve, ao ve. Ao daholo ve. Ao tsara. Ah, akory. May le laoka. Inona? Somary avelanay angamba nareo fa ohatran'ny may koa le tsakinay nendasinay tao le trondro ao a. Dia somary alay avelanay kely nareo fa rehefa avy eo indray zay miverina manao direct. Zay fa big up be avy aty Mahajanga. Ndana jereo le laoka ao an-trano ao fa may zany. Zay a! Fa tapahako ty. Ndana amizay jereo le laoka. Afa baraka eto tsika raha hoe. Ah! Tena mbola mitohy ty. Lainganay izany fa le tsakiny an. Ndana jereo. Fa le zalahy ty ndana hoe jereo zao laoka zao fa may. Fa nga tsy laika no toron'ny laika zao no mijery laoka? Matimaty tay any eo abasy eo abasy nefa ny fatina direct natao te hifasika am job nefa le laoka mandeha fotsiny. Ndana jereo zao laoka zao fa za napika an'ity radio ty mamoaka Ho eto feon-dranomasina. daholo eto fa tsara Efa maty ny radio. ty kain ty. Ndana fa za angorona an'le fasika am gony. De pio anao izany le Ok radio. ary, ndao ary. Radio mamoaka rivo-dranomasina io solo Ndao ary, basy koa. ndao. Ndao ary tsika. Fa dia efa laika aloha izany an, no manasa an'io drap io. Laika no te hahazaka job a, dia mampidi-tsakafo hihaza ny kôfy bahay fotsiny, dia laika manasa an'io drap io dia mandroaka an'ilay fasika eo. Ao fa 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 sasako lesy io dia ao dia sady raofiko io fasika io, ndao. Dia le laoka aloha no hohanina rabôfy fa maty ny rabôfy tsika amin'io laoka io. Efa hoe ino a? Courage ianao basy e!